faliana indray tomboko lasy tomboko vavy no hiarabako anao amin'ity takariva ity ary manasa sampitiavana anao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Amin'izao akatoko ny fetin'ny farantaona izao dia nanao antsoavo ny filohan'ny anteny miram-pirenena Ramatoa Christine Razanamahasoa mba hisian'ny fitoniana politika sy ny fihavanana. Vola Ravoavy sy Mambra Soanaivo. Ny antso amin'ny fitoniana ara-politika ao anatin'izao vanim-potoana ny fetin'ny farantaona izao ny filohan'ny anteny miram-pirenena Christine Razanamahasoa tao anatin'ny lanonam-pamaranana ny fitoam-pivoriana ara-potoana faharoa ny anteny miram-pirenena. Nambaran'i Christine Razanamahasoa fa tany demokratika i Madagasikara saingy amin'izao vanim-potoana ny fetin'ny farantaona izao dia ilaina ny fihavanana sy ny fitoniana. Manoloana ny firongatry ny fanolanana zaza tsy ampy-taona izay nahatratra 2 sy 300 tamin'ity taona 2024 ity araka ny tatitry ny polisy pirenena, nilaza ny filohan'ny anteny miram-pirenena fa akoatra ny fanamafisana ny fanasaziana ara-pitsarana, ilaina ihany koa ny fanamafisana ny fisorohana ary sosikevitra no entin'ny Christine Razanamahasoa ny fanamafisana ny ady amin'ny fidoroana zava-mahadomelina. Mikasika ny tatitry ny asan'ny anteny miram-pirenena lany avokoa ireo volavolan-dalàna narosiny gouvernemanta akoatra ny volavolan-dalàna mikasika ny politika ara-kolotsaina. Volavolan-dalàna miisa 10 ary no tonga teto ambony anteny miram-pirenena ka ny 7 tamin'ireo no lanso matsara ary ny volavolan-dalàna iray tamin'izany no nasita amivana. Volavolan-dalàna miisa iray zany no nahemotra amin'ny fotoana manaraka ny familiana azy dia ny projet de loi numéro 017/2020 du 18 novembre 2020 relative à la politique culturelle nationale. Ny ampahany betsaka amin'ireo volavolan-dalàna moa dia ny fankatoavana ireo famonjena mahafinaritra entitsika hiatrehana ny asa mpandrosoana amin'ny taona 2021 sy ny taona manaraka any. Ka mba hampahomby izany dia tsy maintsy tandroantsika hatrany ny fitoniana sy ny filaminana. Tolo-dalàna miisa 20 kosa no nipetraka tao ambony anteny miram-pirenena ka ny 4 tamin'ireo no lanso amatsara rehefa nasiana valivalo. Ny iray tamin'izany dia misy tonony tompony dia ny proposition de loi 002/2019 PL relative aux professions et activités du cinéma. Ny telo kosa dia nahemotra amin'ny fotoana manaraka ny familiana azy dia ireto avy izany tolo-dalàna mitondra laharana 002/2020 PL modifiant et complétant la loi 88/028 du 10 décembre 88 tenant à renforcer la répression des vols de vanille. Tolo-dalàna mitondra ny laharana faha 4/2020 PL portant réorganisation de la filière de la vanille. Tolo-dalàna mitondra ny laharana 4/2020 PL portant régime parlementaire, régime de retraite parlementaire. Tamin'ireo tolo-pe-kevitra 13 narosony ny anteny miram-pirenena dia 2 no lany nasiam-panitsina, ny 12 hafa kosa dia nahemotra amin'ny fotoana manaraka ny fandiniana azy. Anisan'ny volavolan-dalàna nolaniana tao anatin'ny fitoam-pivoriana ara-potoana faharoan'ny parlemanta ny fandaniana ny volavolan-dalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana. Akoatra izay betsaka ireo fepetra vaovao napetraka entina anatsarana ny toe-karena. Fanazavana. Raha fantatsika moa zany ny amin'izao deuxième session ordinaire ohatran'izao miompana indrindra amin'ny resaka teti-bolam-panjakana zany na hoe LFI zany loi de finance initiale ka raha fantatsika nisy fivezivezena zany nisy zavatra nytapahany taty amin'ny anteny miram-pirenena dia nitsopanja reo tamin'ny anteny miram-olona dia niverina aminay aty anteny miram-pirenena rehefa niverina tany moa zany nankatoavinjareo izay sordanjareo manokana zany satria tsapanjareo fa mety zavatra nataony solombavam-bahoaka taty amin'ny assemblée nationale fa ny zava-dehibe tanatin'iny
hita faritra anatin'izany zany a niady amin'ny Covid misy teti-bola manokana, misy teti-bola manokana koa moa zany natokana koa ho an'ny fampianarana zay zava-dehibe zay amintsika ty ary indrindrandrindra hita ao a ny relance économique zany mikasika amin'ireny impôt sy ny fisc zay namboarina zany natao mba mamety azy noho ny fandarovantsika reny valinaretina Covid-19 reny zay ro zava-dehibe fa misy zava-dehibe raika anatin'izany satria ny tenako fantatrareo fa président vomiera ny commission mine sy loharan-karena stratégique zay zavatra zay mikasika ny fividianana volamena ny banque centrale ny sournée zany ny TVA amizay mba ahafahany mpandrara malagasy mba hivarotra ny volamenany amin'ny banque centrale amin'ny vidiny tokony mamety azy zay ny zava-dehibe zay ary mbola tsy nisy teto amin'ny firenena zany fividianana volamena tao amin'ny banque centrale zay raha mikasika ny tenako manokana anatin'igny LFI fa fantatsika moa zany maro ny laharam-pamenanao fa tsy diso anjara amin'izay koa sorako manokana aketo ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina satria ny eritreritra izy fampandrosoana ty Madagasikara ty miainga avy ny fotony dia hita antaratra amin'izany ny vola natokana ho an'ireny gouverneur reny mba ahafahany mampandroso aingaikaingana ny faritra misy azy. Tsika vao avy nandalo an'iny ady mahamaita amin'ny coronavirus iny ary ny hoe ny volamena eto Madagasikara dia mividy ny volamena ny Madagasikara ny banque centrale ary ny resaka pétrole ny la chance zay somary nanahirana ny olona ny fieritreretina anazy nefa rehefa tena ny hazavaina ay tombotsoa pirenena mihitsy la izy amin'io ametrahana ny viditsolika amin'izao fotoana izao io tsy ananan'olona trosa itsontsika ary ny avy any ivelany koa zany mandoha vola amintsika ary amin'izao fotoana izao sika dia manana ny atao hoe fonds souverain amin'izay zany dia hitatsika tsara fa keon-dalana vaovao maro zay ahafahantsika miditra amin'ny fampivoarana nyty Madagasikara ty ankoatran'le hoe midonga tsimo amin'ny fanetretena ny resako amin'izany fa 1690 points de feu amin'ny resaka afo ka ny député ny midonga tsimo dia manao vaindohany raharaha amin'ny fametrahana paikady amin'ny fanafoanana an'ity afo ty manome fomba fiasa ho an'ny vahoaka amin'ny tsy fampiasana afo mandokotra an'ity. Najoro eo anivon'ny anteny miram-pirenena ny Voamera Panadiady mikasika ny fifanarahan'ny fanjakana malagasy ny ravinala aéroport izay misahana ny fitantanana ny seranam-piaramanidina samihafa eto amintsika. Misy manjavozavo eo amin'ny fitantanana fanadiadiana vola ravoavy sy mamy irasoana voatrany. Misy ny manjavozavo mikasika ny fifanarahana eo amin'ny fanjakana malagasy ny orinasa ravinala airport izay misahana ny fitantanana ny seranam-piaramanidina samihafa eto amintsika. Manoloana io dia najoro eo anivon'ny antemera-pirenena ny Voamera Panadiady mikasika io fifanarahan'ny fanjakana malagasy sy ny ravinala airport io ary nandritry ny fivoriana voalohany nataondreo solomavim-bahoaka mpikambana no nananganana ny Brony Voamera. Tafajoro androany fa 24 ny volana Desambra taona 2020 moa zany ny Voamera Panadiady mikasika ny fifanarahany ny fanjakana malagasy sy ny ravinala airport. Araka izany dia misy mpikambana ao anatin'izany Voamera izany ary miisa 520 ary natsangana androany ihany koa zany ny mpikambana ao anatin'ny Brao izay manindra n'izay asa fanadiadiana izay koa eto zany dia ambara amintsika amin'ny fomba ofisialy ireo mpikambana ao anatin'izay Brao zay. Araka ny règlement intérieur mifehy ny anteny miram-pirenena dia 520 araka teny amin'ny député teo ny mpikambana fa ny membre de bureau kosa no lazaina amintsika izao. Ny filoha mitarika izany dia Andriamatoa Rajoelina Andriamiamaseta solombavam-bahoaka ny Madagasikara avokoa moa izy reto. Ny vice président dia misy anankiroa ka Andriamatrikarivo Pierrot James ny voalohany ary ny député Joasy Raharsoa Eleonore. Ny rapporteur kosa dia misy ny Ratsibazafy honorable Ratsibazafy Alain sy Razaiany Malala Fiainantsoa solombavam-bahoaka ihany koa. Ny secrétaire dia misy anankiroa ny voalohany dia Mamiaja honorable Mamiaja Charlot sy honorable Andrianjanahary Fanomezana.
aritra enim-bolana ny fitoampiasan'ny voamieram-panadiady mikasika fifanarahan'ny fanjakana malagasy sy ny ravinala airportio ary asana eo anelanela ny fitoam-pivoriana aza ny mpikambana ary entiny eo anivon'ny fivoriam-ben'ny solomavim-bahoaka ny amin'ny fisasany taona 2024 ny volavolam-pe-kevitra avy amin'ity voamieram-panadiady vaovao eo anivon'ny antenimieram-pirenena ity. Fitaovam-piadinana mitentina 10 miliary ariary izay nampidirina teto Madagasikara ny taona 2024 no nanokafan'ny komisiona manokana misahana ny fanadiadiana eo anivon'ny antenimiran-olona fanadiadiana. Nanokatra fanadiadiana mahakasika ny fitaovam-piadina mitetina 10 miliary ariary izay nampidirina teto Madagasikara ny taona 2024 ny komisiona manokana misahana ny fanadiadiana eo anivon'ny antenimiran-olona. Nisy ny fampiatsonana avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena araka fanazavana nomen'ny jeneraly Kasimo Arona Besony dia novidina tamin'ny volam-panjakana ireo basy azony mpitandro filaminana tamin'ny 2024 ary ara-dalàna tsara. Nalamafy ihany koa ity manamboninahitra jeneraly ity fa tsy nampidirana tsokisoko ireo fa volam-panjakana mazava be no nampidirana azy. Rehefa nazavaina ny zava-misy teo amin'ny pitsopitso rehetra mikasika ny fitaovam-piadina dia volam-panjakana, vola gendarmerie madiodio ary tamin'ny loi des finances 2018 no natokana ny vidianana anio fitaovam-piadina ireo. Ka rehefa mifandresy lavitra tao amin'ny famodi-potorana moa dia ny aiky ry zareo fa hita zareo ihany no nivote any loi des finances 2018 io hita tao anatin'le sorabola izay ny vidiny zareo ny fitaovam-piadina izay ny vidiny gendarmerie. Midika zany fa tsy nampidirina tsokosoko ary ny volam-panjakana madiodio no ny vidanana anio fitaovam-piadina ireo. Raha ny fanazavana trany dia novidina tany Chine ireo fitaovam-piadina ireo ary ny adina amin'ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara no antony ny vidianana azy ireo. Raha tsy misy ny fandriam-pahalemana dia tsy isy ny fampandrosoana hoy izy. Naranty tamin'ny 24 Jona 2024 ireto fitaovam-piadina ireto izay nampahafantarina ny vahoaka malagasy alohan'ny nampiasana azy raha ny nambarany teo anivon'ny gendarmerie pirenena trany. Mariana fa ny faran'androany ihany koa ny fivoriana ara-potoana ny antenimiran-olona ity no fivoriana ara-potoana farany totosan'ireo senatera Apernas amin'ny 7 Desambra izao no amoaka ny voka-pifidianana vonjomaika tamin'ny fifidianana loha-olona teo ny Seni. Mikasika izay fifidianana loha-olona izay indrindra dia nanao fanambarana ny KMF Knoe Omaly tamin'ny akapobeany dia nizotra tao anatin'ny filaminana sy ny fitoniana ny fifidianana araka ny fanambarana. Na izany aza dia midika ho tsy faharesen-dahatra ny mpifidy lehibe hifidy ireo lisitra natolotry ny fitombon'ny isan'ireo vato fotsy araka ny fomba fijerin'ny KMF Knoe ny andindiny avy hatrany. Nahitana fitombony anisan'ireo vato fotsy tamin'ny fifidianana loha-olona izay notontosaina tamin'ny 21 ny volana Desambra lasa teo 7 ny isan'ireo vato fotsy sy vato maty tamin'ny taona 2024 ary niakatra ho 7,5 zany tamin'ity taon'ity ka ny 2,70 amin'ireo no vato fotsy. Ho an'ny faritany Majanga manokana izay tsy nahitana fa tsy lisitra mpifaninana tokana no tena ambony ny isan'ny vato fotsy izay tafakatra 900. Ho an'ny KMF Knoe dia midika ho tsy faharesen-dahatra ireo mpifidy hifidy ny lisitra natolotra izany. Tsy azo hoditsita ihany koa ny fidina ny tany fandraisana anjarany mpifidy tamin'ity taon'ity ho ihany ny KMF Knoe tamin'ny taona 2024 dia nahatratra 5,70 ny tany fandraisana anjarany mpifidy. Ny ena ho 3,30 zany tamin'ity taon'ity. Manoloan'ireo antotanisy ireo dia nanamarika ity firaisamonim-pirenena ity fa tandindomindoza ny demokrasia eto Madagasikara ka ahina ny siny ny fanjakan'olo tokana miantso ny fahatsapatena sy ny fandraisana andraikitry ny mpisehatra rehetra eo amin'ny lafiny politika ny KMF Knoe malohany izao tsy firarahina ny raharaha politika izao. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant.
La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Ça sent la... Bah oui, ça sent la fête chez Batimax. Fêtez Noël avec Batimax tout le mois de décembre. Achetez au comptant et bénéficiez des remises de 5 à 70%. Soyez les 50 chanceux et repartez avec des cadeaux pour tout achat supérieur à 300 000 ariards. Rendez-vous sur notre page Facebook pour le tirage des gagnants le 24 décembre à 11h. Et surprise du Père Noël pour vos enfants au magasin. Soutenons ensemble les orphelins de l'association ACAM par une collecte de jouets et vêtements. Batimax, la qualité au meilleur prix. Fotoana izao anarantsika indray ireo vaovao tapatapana commune Anjoma Itsara nitifitenina ilay zandary iray avy nitifitra ny vadiny. Mirongatra ihany koa tatoato ny fisolokiana lehilahy iray no fantatra fa misoloky amin'ny fivarotana fiara sy fampiasana taratasy sandoka. Nodimandry teo amin'ny 17 taonany monja i Andro Luka izay mpilalaon'ny club Adjesaya misaona ny tontolon'ny baolina kitra malagasy. Zandary iray no fantatra fa nitifitena rehefa avy nitifitra ny vadiny tany amin'ny commune Anjoma Itsara, district ny Sandra Omalial, mbola hita teo ampifondreny ny zanak'izy roa vao 2 volana monja. Zanany 3 taona ihany koa no tao an-trano amin'ny fotoanany sehoan'ny loza. Efa noraisin'ny zandary an-tanana ny fikarakarany ireo zaza, ny nofo magatsika n'izy mivaty ihany koa. Mbola tsy fantatra mazava hatreto ny antony izao fihetsika izao, efa misokatra ny fanadihadiany ny zandarmariam-pirenena. Ankoatra ny fanolanana sy ny asanjiolahy dia nirongatra ihany koa tatoato ny fisolokiana. Lehilahy roa indray no namoahan'ny polisy-pirenena filazana fampikarohana no ny fisolokiana amin'ny fivarotana fiara sy fampiasana taratasy sandoka. Mitondra ny anarana hoe Obaidi Fakro Fati sy Ramakadji Lai Christophe, izy ireo Tanjegohely Dar es Salaam Nosbe no nahitana azy ireo farany. Rola Pijirika Rongony no voasambotra ny zandary tao Akarongana Vokotany Ambohidaba, commune Bobakindro, district ny Vohimara ny ariva ny 14 Desambra lasa teo. Rehefa nozavainy ireo gony misa 40 no terizin'izy ireo dia Rongony mitotaly 70 kolao tao anatiny. Mbola karohina ankehitriny ny jiolahy iray izay voalaza fa tena tompony entana. Natao andro masy kosa ireo rola voasambotra melohany anaterana azy eo alohan'ny fampanoavana. Nodorana teo Imasin'ny Manam-pahefana sy ny fokon'olona ireo Rongony Misaona ny tontolon'ny baolina kitra malagasy nodimandry teo amin'ny 17 taonany i Andro Luka izay mpilalao ny club Adjesaya ny tanany toeran'ny lohalaharana attaquant atao amin'ny U18 ity farany. Lasa variboba samy manao izay tiany atao ny mponina ao Nosbe amin'ny tanin'ny orinasa Sirama ka lasa mandafo amin'ny olo-kafa. Eo koa ny fampanantenana izay nataon'ny mpanao politika nanao fitaovana ireo mponina momba ity tanin'ny Sirama ity. Tsy mitondra fampandrosoana ho an'ny orinasa Sirama izany tranga rehetra izany, hoy ny tale jeneraliny Andriamatora Mananarivo Mamy Emile raha nandalo tany an-toerana. Zay resaka terrain Sirama zay mihitsy tafiditra anatin'le hoe assainissement sy redressement. Marina tokoa fa ny terrain Sirama zany dia lasa ohatran'ny natao variboba na sanatrian'izany hoe mena ny olo-kafa zay tsy mitondra fampandrosoana akory ho an'le société. Betsaka ny zavatra fa natao misy ny fitoriana zay olona mibodo, misy ary ny olona migadra mihitsy amin'izao fotoana izao. Ny fanetana nataonay dia izao tany manatopo ary orinasa mbola mijoro ara-dalàna zany ny Sirama miangavianay ny vahoakan'ny Nosbe. Tsy hanaraka ny atao hoe adalàna zay efa nanao ka io mibodo tany io fotsiny satria tombontsoa amin'ny vahoakan'ny Nosbe mihitsy niverenan'ny tanin'ny Sirama amin'ny Sirama mba ahafahana manarina sy mamerina indray ny hoe inona ny projet amoronana asa ho an'ny vahoakan'ny Nosbe amin'ireo tany ireo. Fa sanatrika lasana olona fotsiny le tany dia tsika vahoakan'ny Nosbe tsy hanana tao fanantenana inona no asa ho anay ho an'ny taranakay ao aoriana. Dia izay mba tanjona sy hanetanana amin'ny vahoakan'ny Nosbe mba hoaka re izay ny fidirana sy famotehana ny terrain Sirama. Miverina ho an'ny Sirama io fa tsy ho anna olona vitsivitsy ary raha fa miverina amin'ny Sirama io, Sirama eto Nosbe amin'ny vahoakan'ny Nosbe manontolo zany les sociétés
satria azadiny koa fa société zay ananan'ny fanjakana petrapola betsaka indrindra ny société sirama. Tantara mitoy ny fanehoan-kevitra sy ny aiavy amin'ny mponina any amin'ny nosy mitsio no nitetika saram-pizahantany kasaina tao any an-toerana ka ampiasana ny tany be velarana anorenana karazana foto-drafitrasa mifandraika amin'izany. Misedra olana amin'ny lafin'ny fananantany ny mponina vokatra izany ka mitaraina satria mikatso izy ireo ny fahafahana mikarakara ny taratasy tany hosoratana amin'ny anarany. Tany manodidina ny 80 no nambaran'ny mponina any amin'ny nosy mitsioka fa mikatso ny fikarakarana azy ara-panjakana amin'izao fotoana izao. Miaya izy ireo fa misy ifandraisana amin'ilay tetika saram-pizahantany atao any an-toerana no antony ao ambadika izao. Ny tegna natety zay zegny nisy olo tsy ela nandalo teo, misy vazaha raiky bako gasy koa raiky koa teo, izegny ny tegna natety zay. Izy io teo tamin'ny voalohany zay miponty amin'ny partin'ny avaratra fa sambaranay izy fa zay tany nandeha. Fa tamin'ny mpizahavany amin'izay nagnaraka tafara tato mety tany jiaby nosy mitsio. Fa izy io teo tapasindava fo tany malaza. Fa izy io tany jiaby nosy mitsio teto. Fa vita fa managna dossier tsarakaraiky aby miaraka folagnany ilaigny fa nahita izy amin'ny domaine amin'ny propose fa managna dossier agny amin'ny 30 dossier io. Anisany tratran'ny olana Isaïd Barakaty. Efa nagnano zegny za io zegny mikasika fagnamboarana le dossier ara-panagna ara-panjakana. Fa kanefa zegny ni bloqué ndro zegny le dossier ny sisy mihetsika zegny dossier nosy mitsio. Kanefa ndraiky zegny ta mois d'avril ero nagnano blocage nde raha io kireo ndraiky zegny ato zegny mandeha fo zegny nindroka io ny zegny raha mampalahelo aminahy tsy hay ino zegny mahatonga le raha. Nikatso ihany koa ny fikarakarana ho an'ny tombolaza faridiny ary zay zegny fa managna fanavita délimitation et connaissance fa izy mbola kely zegny kasika dossier jiaby. Atreto tsy naza ombaly ny fantaniana rehetra manitidika ny mponina mahakasika ny tanin'izy ireo. Ireo tsy avy aty mba mitsinjo raha mikasika izay aty eto. Ireo mipetraka fa lera hagnano fifidianana ndraiky vitandro magnano toteto nosy mitsio ty mizavahoaka. Fa lera misy raha tavandraigny ndraiky ireo agnapo ireo magnasitrapona. Betsaka araka izany ny teboka tsy mazava momba ny lafin'ny fananantany sy ilay tetika sakasaina tao any amin'ny nosy mitsio. Mangina tsy andrenesam-peo aloha ny manam-pahefana any fotony atreto. Ny roborobo ny fampiasana ireny karatra fandoavam-bola tsy misy fifampikitiana ireny toy ny karatra visa nandritra sy taorian'ny krizy ara-pahasalamana dia lasa avoroeny ny fampiasana azy ary isan'izany ny eto Madagasikara. Ao anatin'izany fampiroboroboana ny fampiasana karatra visa izay dia niroso tamin'ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa ny Vivo Energie sy ireo banky maromaro. Tsikaritra teo anivon'ireo banky sasatsasany fa nitombo avoroeny ny fampiasana reny karatra fandoavam-bola reny na ny carte visa indrindra taorian'ireny krizy ara-pahasalamana reny. Raha ho an'ny Madagasikara fotsiny dia eritreretina ho 540 hatramin'ny 3 eo nisan'ireny terminal de paiement électronique na TPE reny amin'izao fotoana izao. Ao anaty fampiroboroboana ny fampiasana izany karatra izany dia niroso tamin'ny hisony ampiara-miasa ny Vivo Energie sy ireo banky lehibe efatra miasa eto Madagasikara tetsy Akorondrano. Afaka manena zany ny fampiasana ny cash satria ny fampiasana ny carte ihany koa zany dia sécurité ho an'ny client antsika. Dia zay moa zany nahatonga ny fiara-miasa io sady ao anatiny koa zany fiara-miasa zavatra vaovao zany hoentina eraky ny station service. Tsy nanafina ny hifazo tony. Andray anjara mavitrika amin'ity tetika azy ity izay mbola zava-baovao eto amin'osy ireo banky nanao antiso ny ampiara-miasa aty. Tafiditra ao anatin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny digitalisation raha teo ny fampiasana ny karatra visa eto Madagasikara. Entitra ireo manam-pahefana any amin'ny faritra Diana amin'ny fampanajana ireo fepetra ara-pahasalamana hoentina miady amin'ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19. Diana mifety tsy misy coronavirus no tanjona araky ny toromarika napetraka tany an-toerana ary ao avy hatrany ny andindininy.
fampandehanana tongotra 20 km no sazy noraisy ny CRCO Diana ho an'izay olona tsy manaraka ny fepetra-ara-pahasalamana fa indrindra ny tsy fanaovana ny arovava-orona any Antsiranana. Izany dia niatra nanomboka tamin'ity herinandro ity manoloana ny fitombony isan'ireo voan'ny valanaretina COVID-19 any an-toerana. Milohan'ny fanasaziana dia nisy ny fanentanana nataon'ny CRCO notarian'ny gouvernora Daoudo Arona Mariske ny tety ny tanàna Antsiranana fampahafantarana fanentanana ary fanasazina ireo nodingana tsy maintsy narahana. Sokajin'ny CRCO ho fahavalim-bahoaka ireo olona izay tsy manao arovava-orona satria dia anaparitaka ny aretina eo anivon'ny fiarahamonina. Araka izany dia namafisina ny fanaramaso ny fanajana ireo fepetra-ara-pahasalamana nosokafana ny fitoerana telo fandraisana tanana ireo tranga hinana nisy fifampikasoana misy ihany koa ny site mobile afaka mandray an-tanana ireo marary eny anivon'ny fokotandry. Namafisina ny fanentanana amin'ny haino aman-jery mikasika ny fiarovan-tena amin'ny aretina sy ny fampahafantarana ny fivoarana ny valanaretina ny an-toerana. Raha nitatitra azo tamin'ny 17 ny volana desambra lasa teo dia tranga vaovao misa 4 tamin'ny fitiliana misa 5 no voatily tao Diego ka niroa tamin'ireo teo anivon'ny université. 17 ireo mbola manaraka fitsaboana ary iray kosa no sitrana somatsara. Commune Antsahadita district Anatsimdrano natolotra tamin'ny fomba ofisialy omaly ny asa fanamboarana ny tohadrano. Nitondra anjara biriky amin'ny fanatanterahana ny asa fanamboarana ny tohadrano ihany koa ny fokon'olona eny an-toerana. Tady Baovao. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy omaly sy ny asa fanamboarana ny tohadrano ao amin'ny fokotany Fidasina ao amin'ny commune Antsahadita district Antananarivo Atsimon-drano. Tohadrano izay manoraka tanimbary sy tanimboly hatrany amin'ny 1000 hektara ao anatin'ny district Atsimon-drano izay tanterahan'ny faritra Analamanga. Dia fanolorana le barazy hoe izay zavatra nampanantenan'ny filoha izay sorana filohan'ny repoblika tamin'ny fanampinan'ny Tatsa dia nataony tamin'ny alalan'ny région Analamanga. Isorana koa ny ministera ny fambolena fiompiana ny jona izay anisan'ny ampianatra sy anampy amin'ny masom-boly sy ny zezika indrindra fa amin'ny fampianarana ny tantsaha-mboly satria rehefa vita amin'ny barazy ka tsy hainy mampiasa azy dia tsisy digany ihany. Ny fandriana zany dia hoe vita le barazy mitombo mivokatra azo aty amin'ny district Atsimon-drano izay isorana ny député mitondra ny etahitan'ireo vahoaka ireo ary izay no tena ilaina ny député sy mitsinjony hoe ny fifidianana manaraka fa mbola ela be zany fa ny androany amin'ny solombavam-bahoaka rehetra solombavam-bahoaka dia mitatitra ny etahitan'ny vahoaka any amin'ny mpanatanteraka ka izay tsy mpanatanteraka koa tsy mahavita dia tokony mieritreritra izy hoe na ovainy le ekipany na izy tena mihitsy no tokony mieritreritra. Zay zany ny antsika satria zao ny filohan'ny repoblika nanao velorano tamin'ny vahoaka fa tsy za na député na ministre dia noho izany tokony tanterahana ny vina zay ny velorano zay nataon'ny filoha repoblika tamin'ireo vahoaka ireo fa sanatria kory tsy tsika mpitondra fanjakana amin'izao rehefa akaiky ny fifidianana hany vao hikoropaka fa tsisy vahoaka reberebena ntsony eo fa atsika ny commune maire ny député ny sénateur ministre gouverneur rehefa tsy ampandrosa amin'izany dia efa tsy haiko ntsony fa ny tiako tenenina hoe rehefa miara-mentana nefa dia ohatran'izao fahitantsika androany zao tonga teo solotenan'ny présidence ny ministère tao indrindrandrindra isorana tao amin'ny projet fiarina izay ny tena rehefa mirahina amin'ny fanaovan-javatra dia misy manantenitsika fandroso Madagasikara. Nitondra anjara biriky tamin'ny fanatanterahana ny asa fanamboarana ny tohadrano ihany koa ny fokon'olona eny an-toerana. Nisy ny asa tanamaro no tanterahan'ireo fokon'olona ho fanokafana lalan-drano miainga avy ao amin'ny tohadrano. Nambaran'ny mponina fa sambany tao anatin'ny 80 taona no nisina tetika asa fanamboarana tohadrano toy izao ny teto Antsahadita. Amany olan'ny rano ary ampitombo ny vokatra ao anatin'ny district Atsimon-drano ny fametrahany ity tohadrano lehibe aty Antsahadita ity. Dingana atratrarana ny fahafitantena ara-tsakafo ary fanatanterahana ao anatin'ny fandarana asa fitaratra 2024 Atsimon-drano ny fametrahana ny tohadrano eto Fidasina commune Antsahadita. Ny fitaratra 2023 dia tetikasa anankiray entina ampisongadinana sy atrasa rehetra misy eto amin'ny district Atsimon-drano. Ny amin'izao aloha zany dia ny mahakasika ny tetikasa eo amin'ny resaka fambolena sy fiompiana no resahana izay fanamby fa ao anatin'ny 3 taona dia ifampijerentsika eo manao azy ny district Atsimon-drano. Izany no tanteraka dia ny fiaraha-miasa amin'ny ministère mpanatanteraka ny gouverneur amin'ny fanatanterahana ny vina ny filoham-pirenena ary tsy adino indrindra ny tantsaha izay manao asa tanamaro amin'ny fampandrosoana ety fotony
fa tsy tambazana vola le Tatsa mangetaeta fanovana ny Tatsa amin'izao fotoan'izao izay ny sorana be dia be ny filohan'ny République. Ny ao anivon'ny ministera ny fambolena ny fiompiana ary ny jony dia nilaza fa hanolotra masom-boly sy zezika ary hitondra fanohanana ara teknika ny Tantsa, ny tetikasa fampivoarana, ny tetikasa fiarina ao anivon'ny fiadinan'ny Repoblika ihany koa dia misokatra ho an'ny Tantsa mila famatsim-bola amin'ny fanatanterahana ny tetikasa marina fanatomboka tamin'ny fomba ofisialy sy ny fanatanterahana ny tetikasa Antsimon-drano fitaratra 13 sy 20. Noho ny tsy fisian'ny rano, tsikaritra fa maina tanteraka ny tanimbary amin'ireo komuna maro ao anatin'ny distrikana Antsimon-drano. Laza ireo Tatsa fa tena sahirana noho ny tsy fahampian'ny rano. Isan'izany ireo amin'ny fokontany Ambatomainty, komuna Paitrosy, Volaravoavy sy Tsiry Rakotorsan. Mbola maina tanteraka ny tanimbary amin'ireo komuna maro ao anatin'ny distrikana Antsimon-drano amin'izao fotoan'izao noho ny tsy fisian'ny rano. Raha ny zava-misy eto amin'ny fokontany Ambatomainty, komuna Paitrosy dia nilaza ireo Tantsa fa tena sahirana noho ny tsy fahampian'ny rano. Nambarany mponina fa tsisy afa-tsy fanamboarana toha-drano eto Ambatomainty ary fanarenana ny vavarano no vahaolana. Vaninandro zao aty zay fa miavavary. Nefa amin'izao fotoan'izao tsisy voly bangy ohatr'izao ny potehana. Ao anatin'ny asa zao mikopakopaka mihitsy azy zao tariana nahitan'le tôbilo ireny afatana. Ao zao mijanona daholo ny angady na ninona mijanona daholo ny anay. Raha ny anazy zao toa hoe kesana 10 izy zany tokony hamoaka vary any afara 30 kitapo nefa tsy mivoaka dia ny amin'ity mbola tsy fantatra ndray ara miaina zany le rendement. Tafiditra amin'ny fanatanterahana ny tetikasa fitaratra 13 sy 20 Antsimon-drano isan'ny sitraka fametrahana toha-drano ihany koa ny eto Ambatomainty hoy ny solombavam-bahoaka Andry Ratsivahiny sy ny gouvernoura ny faritra Analamanga Ery Rasomarimaka. Io fanamby rehefa ny fametanana izay aty fotony zany hoe Tatsa zany sy ministera ny fanjakana dia tsy maintsy vokatra tsara tsika. Amin'izao fotoan'izao ny lalana efa atao. Ao anatin'ny 3 taona zany dia masomara mahita eto arahantsika isa-taona voatran'ny fambolena aty fa voky ny olona aty ary manana ny ampy afaka mivarotra. Ametraka izay ny label Antsimon-drano izay ampisongadina district ivarotana ny vokatra izay vokatra misy eto an-toerana. Mazava ho azy fa ny fambolem-bary misy ny voly avitra koa mandeha ao antenantenany zany izay tsy nisy intsony tao anatin'ny taona maro. Ny Tatsa tao anatin'ny veloranon'ny filohan'ny Repoblika dia io ny tena atao hoe fitaratra, io ny tena azo itokizan'ny firenena. Ny faniriana zany raha atao Antsimon-drano dia zao hoe amin'ny 2023 tsy hanapatra vary intsony Antsimon-drano. Zay satria ny ilaina ny toha-drano dia zao afaka mamboly koa akoatra ny vary alohan'izay satria zay le atao hoe voly avitra. Ny voly avitra amin'ny voly avitra zany tena mavita raha ohatra ka ny fambolena sy ny fiompiana ny tena lofisan'ny fitondram-patsakana izay isorana moa ny solotena ny ministra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jony tsy adintsika koa ny jony fa misy koa ary azo atao zareo hoe sady mamboly vary miompitrondro azo atao zay Omaly dia nidiny fotony jery ny toerana ametrahana ny toha-drano amin'ny fokontany Ambatomainty Paitrosy ireo tompona andraikitra sy manam-pahefana isan-tsokajiny. Mbola isan'ny olana sedrain'ireo tanora navita fianarana matetika ny fidirana eo amin'ny sehatry ny asa, hany ka betsaka ireo tanora navita fianarana no tsy anasa. Hanofanana tanora anangana sy amorona ny orinasany no tanjon'ny sekoly ambony MIT ka mba ahafahana misoloka izany tsy fananana asa izany. Jemimara Daniela sy Mamra Samuely. Efatretsy hatramin'ny 10 etsy eo isa-taona ireo tanora vao navita fianarana miditra eo amin'ny sehatry ny asa ary ny 220 isan-jato maherin'ireo olona miditra eo amin'ny sehatry ny asa ireo dia tsy mifanaraka amin'ny lalam-piofanana na ny fianarana aratovy ny asa ataony raha ny atotanisa avy amin'ny Instat. Mila mifanaraka nefa ny lalam-piofanana aratovina sy ny asa izay atao ary mba ampahomby tsara ny asa dia mila mpiarina ireo ny anarana. Manamafy izany Andria Joel Nirina ary ny Aina Rota ary no amafisiny ihany koa fa ilaina ho izy ny mamorona asa ho an'ny tena ary ao anatin'izay ny ampiarana ireo fianarana natao. Major tamin'ny mpianatra nivoaka tamin'ny AMT Andiany Perseverance i Rota Androany. Ny tsy ambaratelo aloha voalohany indrindra
afaka mazava ho azy dia akoatr'izay ny mpianatra ny IMT zany tena tsara formation ny ankizy satria tsy mahazo diplôma mihitsy ianao raha tsy tanteraka ny projet anao dia afaka manao encadrement tsara koa zany zareo zany hoe mi-encadre amin'ny mpianatra foana izy mandra-patafitany zany hoe ny art original pro zany zao ohatra hoe ny tenako efa tamin'ny 2008 no nivoaka tato zany dia nitety filière mihitsy zany ahafahana manangana orinasa dia ny fianarana tato no nahafahako nanangana ny art original pro event zao mampianatra tanora hanangana orinasa fa tsy hitady asa no tanjon'ny sekoly ambony IMT. Ny mampiavaka azy dia fifaliana ho anay zany no nandray ny art hotel izay eo Isoraka hotel vaovao izay natsangana mpianatra avy eo amin'ny IMT dia izay no orinasa natsangany nazahoana ny mari-pahaizana master degree na bac plus 5 satria eo amin'ny IMT zany dia tsy maintsy manana orinasa ianao vao manana zany hoe diplôme bac plus 5 zany dia nafinaritra be zany izay fitsanganany art hotel zay bâtiment 5 étages izy io dia afaka mandray olona bediabe. Androany no notolorana ny mari-pahaizana ireo andiany faraky amby roapolo misalotra ny anarana persévérance ao amin'ny IMT ka ny telo tamin'izy ireo no nahazo ny diplôme master degree na ny bac plus 5 ary ny roa amby roapolo nahazo ny mari-pahaizana bac plus 3. Tetsy amin'ny PK0 Antanimena no nalorana izany ary nisy ihany koa ny fanatanterahana ny journée des études. Efa tena liana tanteraka amin'ny fianarana ny teny sinoa ireo tanora malagasy. Manaprofo izany ny fitombon'ny mpianatra maniry te hanaraka izany fiofanana izany isa-taona etsy amin'ny Confucius Université Agatso. Fa isany nanamafy ny fampiasana ny teknôlôjia ihany koa ny fandalovan'ny fioboana. Nanamafy ny fampiarana ny fampianarana ampitain-davitra ny fandalovana tamin'ny vanim-potoana ny fiboahana noho ny coronavirus teo. Araka izany dia tsy nataon'ny sekoly ambony Confucius etsy amin'ny Université Antananarivo Sakana ny tsy avy tany ny fampianarana nandritra izay fiboahana izay. No amafisina ny courant en ligne na raha nambarany tompony andraikitra voalohany ao amin'ity sekoly ity. Nampiavaka ny ty andiany ty nandritry ny fiboahana dia nisedrany mafy ry zareo dia nefa nivoaka nandresy dia zao tovolahy akaiky izao no nahita an'ilay anaran'ilay andiana mandresy satria 2020 no tafavoaka zany ny tao amin'ny 3e année dia ny amin'ireo 2020 ireo nisy nahazo vatsim-pianarana efatra-ambinipolo. Zany manaprofo mandeha tsara ilay fiaraha-miasa eo amin'ny firenena sinoa sy ny firenena malagasy. Ny ampy indray ireo tanora mahafeno teny sinoa eto amintsika. Androany no nivoaka ny andiany mandresy, andiany fafolo ny Confucius. Nisa 2020 izy ireo no nahazo ny mari-pahaizana licence ary ny 470 tamin'izy ireo dia nahazo vatsim-pianarana ho an'ny Chine avokoa. Le vatsim-pianarana efa azo tamin'ny taona ity nandritry ny fiboahana satria tokony niditra tamin'ny volana septambra teo ireo mpianatra ireo nahazo vatsim-pianarana ireo fa n'olona tsy fisian'ny sidina zany miangeto dia nafindra amin'ny herintaona amin'ny volana septambra amin'ny taona ho avy io zany fa nisy mpianatra ihany maromaro tonga dia manaraka an'ilay cours en ligne amin'ny mpiara-mianatra hafa zany satria ilay cours efa mandeha ny Chine zany efa niditra volana septambra ny mpianatra rehetra zany zao dia efa zay afaka nanaraka moa dia efa tafiditra ao anatin'ny crédit an-jareo zany le fanarahana an'ilay izy fa ilay vola akory tsy omena eto vatsim-pianarana zany vatsim-pianarana fa raha ty Madagasikara izy dia tsy misitraka an'ilay vola fa rehefa ny atoerana izy zany dia an'indray zany hoe rovina izy manomboka mianatra any dia amin'iny izy vao mahazo vatsim-pianarana satria amin'iny izy vao mila vola hoe hividiana sakafo na ny transport na ny vezivezena sy ny hividianana boky. Mandroso ny firenena sinoa ary ilaina ny fahaizana ny tenin'izy ireo ahafahana mifanerasera aminy. Mbola malalaka ihany koa ny sehatry ny ahitana asa eo amin'ny fahaizana mifehy izany teny vahiny izany. An'ny fianarana ny Chine no mbola fanindrindra reto mpianatra vao nivoaka ireto. Nahatonga nasafidy ny hianatra ny teny firenena sinoa zany dia amin'izao fotoana izao dia tsika mahalala daholo fa amin'izao firenena sinoa dia mandroso be, mandroso
dia ankoatran'izay koa eto Madagasikara be dia be ny sinoa mivezivezy eto ny orinasa sinoa ohatran'izany ny orinasa manamboatra lalana be dia be mihitsy zany ny sehatra ahitana sinoa eto Madagasikara dia nefa ny mpandika teny sinoa sy ny mahay teny sinoa ohatra mbola vitsy ankehitriny dia hitako hoe ilay mianatra teny sinoa mbola tena hoe tsara ho an'ny mpianatra dia aorian'ny fianarana ty fa vita dia ny aorian'izay dia mbola manam-paniriana no fianarana. Ny maraina teo no nanolorana ny diplôma andreto tanora vao avy navita fianarana tao amin'ny Institut Confucius etsy amin'ny Université Antananarivo. Mahavita hazo noely artifisialy miisa 10 isan'andro eo amin'ny Rafilbe Ravalmianaka. Ho azy ireo dia tsy tsara loatra ny tsena tamin'ity taona ity, ary isika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny fanamboarana izay hazo noely artifisialy vita amin'ny taretra izay. Norbert Rakotomalala. Mon beau sapin, roi des forêts, que j'aime ta verdure. Tsy afa-misaraka amin'ny fetin'ny krismasy ny hazo noely, saika mampihaingo ny tranony amin'izany avokoa ny isan-tokantrano. Fanomezana fampanantenana ny ankizikely ihany koa fa hitondra kilalao itatabe noely ary apetrany eo amin'ny hazo noely izany ny aliny 24 Desambra. Raha Philibert Ravalmianaka dia mikaramafatratra amin'izao fotoana izao amin'ny fanamboarana ny hazo noely artifisialy. Ny efatra manamboatra eto an-tanàna, ny efatra kosa mivarotra mandehandeha ny Analakely, taretra, tarby, lokon-drofia sy hazo no ilaina anamboarana ny hazo noely. Inona zao ny anjara asanao amin'ilay fanamboarana sapin? Manao amin'ity dia manao tonga. Firy minitra no mahavita an'izay? Mety atsasakadiny. Ao anatin'ny ray andro zao nareo mahavita sapin firy? Eo 10 aloha vita ray izay vitsy. Fa olona firy ny ray miandraikitra ny fanamboarana sapin anankiray? Eo izay eo akotandro eo amin'ny 4 zay. Amin'izao noely izao nandeha ny tsena ho anareo? Tena ohatra tsy misy kitsoka kely ihany aloha izy. Tsy mandeha firy fa malafo dia ndeha malafo ndeha tsy malafo. Nareo zany tsy mivarotra fa manamboatra fotsiny? Manamboatra fotsiny izay. Dia manome mpiantoka? Mpiantoka ny ankizy zanaka ihany mivarotra anazy. Tsy dia mamely loatra ny tsena ny kosa raha Josefa, ny hazo noely miloko maitso no mbola mahasarika ny mpanjifa. Kenira zao amin'ny 50 eo, dia lavinira 250. Menga avy potony izay? Raha eo amin'ny tsena kosa mahalafo firy isan'andro eo nareo? Dia izy aloha tena tsy voafaritra mihitsy fa miovaova isan'andro. Miovaova malafo 3, 4 eo. Nareo ve ty ihany no mivarotra sa hoe mivarotra? Makany tsena ka. Ary eo amin'ny fanamboarana sapin anankiray kosa maharitra mahavita firy isan'andro eo nareo? Io zany arakarany satria ilay izy misy kely sy lehibe dia tsy tena voafaritra hoe mahavita firy. Fa raha ilay lehibe ireny izao mety eo amin'ny 3 eo fotsiny vita, raha ilay kely mahavita 10. Manahoana kosa ny fitiavan'ny olona n'ilay sapin, ilay fotsifotsy sa ilay maitsomaitso no tian'ny olona? Ilay maitso aloha no tian'ny olona. Ilay maitso no tena tian'ny olona. Mamono ny mpanao asa tanana malagasy ny vita sinoa ho kosa ity mpivarotra iray ity, ko maneta reny mpanjifa izy ireo hivita ny vity malagasy. Zany tamin'ity vazaina ratsy mihitsy ny tsena misy taona fa ilay vita sinoa zany no tena entana be tamin'ity. Tsy mamono tsena be ilay vita sinoa. Ilay vita gasy zany dia ety ihany. Fa eo alimaty ilay vita sinoa ilay izy dia zany matsika malagasy. Nefa hafa ihany ilay kolotsaina malagasy hoe zavatra vita gasy. Inona zany ny fanentanana tokony amin'ny olona mpividy sapin? Ny tokony izy zany ny tena marina ilay sapin tokony hoe mba manisy lahatra amintsika samy gasy tsika, mba aleo mbola vita gasy ny andraka fa tsy vita vahiny. Mbola manana andro vitsivitsy eo araka izany ireo mpanamboatra hazo noely ahafahana mitady vola hiatrehana ny fetin'ny krismasy sy ny faran'ny taona. Najoro ny fikambanana izay ivondronandreo mpilalao baolina kitra tranainy nandrafitra ny ekipa nasionaly vahiny. Notoana ny BNI Madagasikara izy ireo nametraka laharam-pahamehana ny fampandrosoana ny sehatry ny baolina kitra eto Madagasikara ireo mpikambana. Isan'izany ny fijerena ireo ankizy misongadina eny an-taniketsy. Lovara Manatsoa sy Mamra Samuely. Efa mahatratra 20 ankehitriny nisan'ireo mpikambana mivondrona eo anivon'ny fikambanan'ireo mpanao baolina kitra tranainy nandrafitra ny ekipa nasionaly taloha toy ny Club M, Scorpion sy ny Barea.
ny mpanazatra Nicolas Dupuis no isan'ny tompo-kevitra amin'izany famondronana indray ireo sangany teo amin'ity hisam-panatanjahantena ity. Maro ireo iraka nankinina amin'ny fikambanana raha tsy tanisa afa-tsy ny fijerenareo ankizy manan-talenta eny an-tany ketsa. Voalohany ampitambatra ny ancien joueur rehetrarehetra zay tsy hita ny adresse tsisy ohatra hoe tsisy loatra mikarakara dia hitambatra zay ary ny faharoa mba hitambatra anampy ny baria mba ho qualifié mba anampy le soutien moral satria zay zokiny izy zany tsy tokony fakanavitra ntsony zay fa tokony mitambatra zay akahery azy ary ny fahatelo mba araka ny tenen'ny coach Nicolas Dupuis le fahatelo mba hoe anao zay ny aizany baria futur dia anjaranay mijery aizany zaza satria be dia be tsy vitan'ny entraîneur be fa mba manampy. Fantatra fa nitoanany be ny Madagasikara arabola ny fikambanana eo amin'ny fanatanterana izay iraka ho fampiroboroboana ity taranja ara-panatanjahantena ity. Mandeha ho azy ny fanohanana ny fikambanana hoy Andriamatoa Alexandre May tare jerenalin'ny ity banky ity. Maro tokoa ireo soatoavina ikambana rotonta. Eo koa ny fanatsarana ny hoavin'ny baolina kitra eto Madagasikara. Raha tsy misy ny fanolorana ny Ballon d'Or amin'ity taona ity noho ny fisian'ny aretina Covid-19 dia omaly arina kosa ny avy ao amin'ny FIFA no nanolotra ny mari-pakasitrahana ho an'ireo mpilalao mendrika indrindra tamin'ny taom-pilalaovana lasiny na ny Webeust FIFA 2020. Araka ny fanapozina no ireo zava-bitany tamin'ny taom-pilalaovana 24 niaraka tamin'ny Bayern de Munich dia i Lewandowski no Webeust FIFA 24 ary nandimby any Messi izay nahazo izany tamin'ny taon-dasa. Mpanao gazety Maherin'ny Ronjato no nandray anjara tamin'ny fifidianana izay natao ny 25 Novambra ka hatramin'ny 7 Desambra lasa teo ka ity lohalarana polonais ity no be mpifidy indrindra. Ary rariny zany raha ireo amboara azon'ireo no jerena nandrombaka ny Ligue des Champions, Coupe d'Allemagne, Bundesliga ny Bayern de Munich sy Lewandowski. Teo amin'ny mpiandrarato kosa indray dia ilay Allemand Manuel Neuer no voafidy mendrika indrindra tamin'ity taona ity. Araka izany dia ny klubany Bayern de Munich no nahazo ireo mari-pakasitrahana be indrindra. Great save, Manuel Neuer! Well, number one goalkeeper in many eyes. Teo amin'ny sokajin'ny mpanazatra kosa indray dia ny mpanazatra ny Bayern de Munich Hansi Flick no mendrika indrindra ka notolorany Webeust entraîneur FIFA 24. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany, ankasitrahana ihany koa ny mahena izay hitantsika ery an-tanimena ny karakara ny taovolo sy ny tarehy manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.